MG Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Immédiat, l'unique université habilitée par le MEJUPRES en audiovisuel, cinématographie et ingénierie du son à Madagascar, dans son nouveau local à Nanessan, vous présente. Des équipements abordables et de qualité. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vava. Big Crystal, Pinna Tena Zwantk. Lulchanao, Ni Fambalalambao. Mila mandray lesona mikasika ireo tsy fahatomombanana tamin'ny fividianana solombavam-bahoaka faran'ny taon'ny sini. Ampirindra ny fividianana ben'ny tanàna hoy ny firaisamonim-pirenena sy mpanao politika androany. Nandritra ny sehatra ifamizarana teny alarobia. Taratry ny tsy fahaiza mitantany fanjakana ny fanambarana nataon'ny ministry ny fanabeazam-pirenena omaly hoy ny mpisehatra amin'ny fampianarana. Aiza ho aiza amin'izao zava-misy izao ilay fonds souverain hoy ny firaisamonim-pirenena. Sarotra ny ahitana fampandrosoana raha tsy omena lanja ny kommuna amin'ny fampiasana ny vola ao aminy. Ny fivangongon'ny vola amin'ny fanjakana fohibe izay lasa vato misakana amin'ny fampandrosoana kapobeny. Tsy mitsahamitombo ny olona trizomika eto amintsika hony teo anivon'ny mada trizo. Tsy ampiankilany no entimanana ka mahatongo ireo fikambanana samihafa mitady ny hevitra rehetra andraisana an-tanany ireo trizomika. Tsy nankatoavin'ny Rosia androany ny plan de paix na nidrafitra irosoana amin'ny fitoniana sy ny filaminana manoloana ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraina amin'izao fotoana izao. Io drafitra io izay natao anirinan'ny Rosia ampitsahatra ny ady eo amin'ny rotonda. Ny antsipirian'izay. Finaritra tombo-klasia tombo-vavy tonga soa indray atao anaty fotoanany fampahalalam-baovao eto amin'ny fitalavitrakolo. Atenan'ny Araba manasanao ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Hoentintsika manakatona ny manokatra ny fiarahana amin'ny tiality avy hatrany mahakasika ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina eto amin'ny firenena. Maro ireo lesoka hita nandritra ny fividianana solombavam-bahoaka farany teo teto amin'ny firenena araka ny nasongadin'ireo firaisamonim-pirenena sy ny toko politika. Izay nanatrika ny sehatra ifampizarana teny amin'ny fobe toeran'ny seni teny alarobia teny androany. Raha ny fanehoan-kevitra hatrany ilaina ny ezaka avy amin'ny seni sy ny fividianana madio sy mangarahara amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao fitinokoloana no mitatitra ny antsipirian'izay. Notsindrina ireo firaisamonim-pirenena sy mpanao politika ny anatrika ny fifanakalozan-kevitra amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna. Teny amin'ny fohiben'ny seni alarobia androany ny fanarenana tokony atao hita nandritra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka lasa teo. Insan'ny songadina ny fampiasana ny fitaovam-panjakana sy ireo mpiasam-panjakana nandritra ny fampielezan-kevitra raha ny fanehoan-kevitra. Ny neutralité de l'administration tokony ho ajaina ihany koa satria hitanay hitatsika fanampiasaina be tao ministera ny fanabeazam-pirenena sy ministeran'ny fahasalamana tao anatin'izay andraikitra be dehibe izay. Ny fahatelo farany a dia ny fandraisana andraikitra hoy a ny makasika ny olona izay manao ny tsy mety. Ny lalàna mazava nge fa fampianana anazy no tsy mety no tsy misy na matahotra ihany koa no le tsindry. Nanday izany filazana izany ny ministry ny fitsinjara-pahefana sy ny fanajariana ny tany izay nanatrika ny fiaonany. Tsy voatery ho kandidam-panjakana no manao izany tsy fanaran-dalàna izany raha ny fanazavany. Entitra ny seni hamalamafy an'izay koa izahay fa ny tantany fotony amina ministra ny ady tany ny fifidianana solombavam-bahoaka teo a tsy araky ny fahitany bensiny maro anazy hoe iza moa ny tena mampiasa ny délégué panjakana sy ny sisa tsy voatery ho kandidam-panjakana ary izay mihitsy ny tsapaka nandritran'izay fifitianan'izay. Amin'ny fiainana moa mivadibadika androany mitondram-panjakana rahapitso manohitra politika moa zany fa raha fanjerevana an'le izy a
Mampametra mpanontaniana raha ity valiteny ity. Ny barbary izany ary isan'ireo nanova ny fanoerana antsoavina nandritra ny fifidianana farany teo. Tsy mitombona ny filazana raha ny fanehokevitra hatrany. Eny le tenenina eo, vorony préfet sy ny chef district izy a, manome ny baiko, zany hoe olona fanamisiko tsy aho, tsy ho ranonao masoko aneo. Fa zay mpanohitra ve dia afaka andeha baiko ny drenne, DRS sisisy, zakely zany e, matoy ny olona mitenena zany zany a, anareo ary mahalala, hitako vola Antananarivo ary lehibe ampoto tany manao zay ataony. Rehefa anontaninao dia nahazo baiko zay, fa ny izy manabaiko azy, miaroko hotovoarivo eny anabaiko azy. Ankoatra izay, namafisiny teo anivon'ny firaisamonim-pirenena fa nahasoan'ny fifidianana safidy manokana ny mahakasika ny fikarakarana ny famerenana ny fifidianana ben'ny tanàna ho an'ireo kaminina tsy maintsy hirosoana araka ny didim-panjakana avy amin'ny tribunal administratif aorian'ny vokam-pifidianana. Mahery ny 20 raha iverenana ireo kaminina tsy manana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna mbola andrasana izay famerenana fifidianana izay tsy nahitana toyny hatramin'ny androany. Tsy mbola fantatra ny mikasika ny tedibola izany ary miandry ny fandaminana amin'ny fanjakana no anatanterana izany raha navaliny teo anivon'ny seni. Dia iny a miankina amin'ny raha vao manao zareo izany a dia miankina amin'ny fandaminany atao amin'ny seni a sy ny avy any amin'ny gouvernement fanjakana amin'ny tedibola anaovana an'izay. Ny zavatra ataony aty amin'ny seni izany a manome tetiandro zahay hoe ohatran'izao a ny heverinay anatanterahana an'ity dia aorinan'izay a miandry a an'izay fanatanterahana rehetra zany hoe délai condition opérationnelle. Atreto mbola ny tedibola 25 lavitra sariary izay nomen'ny fanjakana anatin'ny tedibola mpanjakana no anana ny seni hiatrehana ny fandaniana rehetra amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna amin'ny 12 desambra ho avy izao. Ampivehizany tedibola izany raha ny fanontaniana mipetraka ho an'ireo mpitsehatra androany. Raha ny fizotroan'ny fifidianana amin'ny akabeny tsy misy fiovanany mikasika ny lisitra ampiasaina ho an'ireo mpifidy sy ny isan'ny birao mpifidianana toy ny tamin'ny fifidianana solombavimbahoaka. Na izany namafisin'ireo mpisehatra maro lafy hatrany androany mikasika ny fanangonana ireo antota taratasy ilaina amin'ny firotsaha kovidiana izay anomboka amin'ny 15 septambra hatramin'ny 15 septambra ho avy izao. Manano sarotra raha ny fanazavana ny fanangonana ireo taratasy samihafa noho ny fanavakavahana amin'ny loko politika. Fa indrindra ny fahazahoana taratasy fanamariana ny fananana zom-pirenena maha-malagasy. Miandry ny fandraisana fepetra entitra avy amin'ny seni manoloana ireo lesoka rehetra hita tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo arak'izany ny avy amin'ny fanoerana araka ny fandraisam-pitenenana samihafa teny Alarobia androany. Zava-dehibe eto amin'ny firenena ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay isan'ny fifidianana manakaiky vahoaka indrindra ka tokony isy izay fampitovinjony kandida rehetra mifaninana ao anatin'izay fifidianan'izay. Andao arahantsika ny fanampanazavana. Noho izany a, izahay efa te amin'ny fanoerana dia mitaky fandraisana andraikitra avy aminareo seni gouvernement ary ny fitsarana mahefa manana maizy azy a ny fitsarana mahefa araka ny fanontaniana teo. Aoka izay hosoka sy ny alabato satria samy miteny teo daolo tsika rehetra zay afaka nytsikera misy nylaza marina. Ny andiny voalohany eo amin'ny lalam-panoerana andalana fahatelo dia milaza fa ny demokrasia sy ny fanajanany tany ranorahana no foty fahorenan'ny repoblika. Fa mamesy matoky izay a fa manana maizy azy anareo seni. Noho izany a aoka izay a ny tsy fanajanany demokrasia sy ny fanitsakitsahana lalam-panorenana sy ny lalàna velona misy eto Madagasikara. Mitaona antsika rehetra koa izahay a indrindra fa ianareo seni gouvernement ary ny fitsarana mahefa hoe aminareo a mba tena andray andraikitra sy ampiatra tsara ny lalàna sy ny fahefana no mena anareo. Tontolon'ny fampianarana no anoizantsika ny fampalalam-bavao amin'ity alay ity. Taratry ny tsy fahaiza-mitanta ny fanjakana ny fanambarana izay nataon'ny ministra ny fanabeazam-pirenena Omaly. Araka ny fanambarana izay nataon'ireo mpisehatra ao anatin'ny fampianarana tamin'ity androany ity. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao, maimaimpoana ny fisoratana anarana eny amin'ireo sekolim-panjakana fa misy ny vola loka isany miteraka disadisa eo amin'ireo tompon'andraikitry ny sekoly sy ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao. Aiza ho aiza ankehitriny ny mahakasika ilay fonds souverain ho ny firaisamonim-pirenena. Honona izany.
Vao ny andoha ny taom-pianarana 3:24 4:24 dia efa fantatra ny hoe raha oviana no ifarana. Ary ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ihany no nametraka fa amin'ny alatsinainy 5 volana septambra no fidirana ho an'ny taom-pianarana 4:25 5:25. Vokatry ny fomba fitantarany any Rajoelina sy ny ekipany ihany koa no isan'ny mahatonga ny vahoaka malagasy anatin'ny fahasahiranana lalina tahaka izao. Ary antontanisany maro na teto an-toerana na tany ivelany no namoaka fa anatin'ny firenena dimahatra indrindra maneran-tany Madagasikara. Ireo tranga roa ireo izay samy tsy vaovao fa efa iaraha-mahita sy iaraha-miaina hatramin'ny mpitondra aza mahatsapa araka ny nambarany misy ny fanabeazam-pirenena omaly izay nilaza fa ho fanamaivanana ny vetsatry ny ray aman-dreny sahirana amin'ny fidiran'ny mpianatra dia mamaim-poana ny fisoratana anarana eny anivon'ny sekolim-panjakana. Amin'ny fitondrana Rajoelina to amehana to zavatra tsy nampoziny izany ilay fidiran'ny mpianatra sy ny fahantran'ny ray aman-dreny malagasy ka hoe anaovana fanambarana manokana ary ilay fanambarana avy eo tsy nisy zava-baovao namaly ny filan'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra fa to vao maika aza nahatohina ny maro ilay hoe maimaim-poana izay efa tokony nampiarina tao anatin'ny taona maro nefa hatramin'izao tsy mipetraka. Raha ny zavatra hita ihany koa maimaim-poana fa misy vola aloha izany hoe tsy 0 ariary ilay maimaim-poana amin'ny mpitondra ankehitriny. Zay tokoa aloha tena mandeha ilay resabe 0 ariary nefa tongatany hoe mbola mahita 5 arivo sy ray alina fa mipetsaka andresaka ny ray aman-dreny. Zay ny andalovanay eto dia efa nisy anapoziny any tsy maintsy misy aho fa tsy etseto fa zany tsy ho be dehibe. Mafy aloha ilay mampianatsanaka. Nena eto amin'ny EPP izao a 5 arivo sy ray alina isaky ny ray aman-dreny no aloha na firy izany ny zanako mianatra ato any dia izay 5 arivo sy ray alina izay ny fandraisana nyjarany ray aman-dreny tsirairay avy satria io izany arakarakan'ilay situation sekoly misy zao ohatra hoe betsaka mpampianatra firamao ireny izao mantsiny a andoavana ny tambikarama dia amin'iny koa ny angalana ny karaman gardien dia eo amin'ilay fitaovana koa izany a no hita mitaraina kely izy eo amin'ilay fitaovana satria eo amin'ilay fitaovana rehefa tena miditra amin'izay mpianatra dia misy hoe kahira ihany aloha dia stylo manga misy ary tena tsy mitondra mihitsy. 5 arivo sy ray alina ariary no alohan'ity EPP eto Antsirabe ity izay isan'ny miraro hoarina amin'ny sekolim-panjakana hafa. 5 arivo sy ray alina ariary fa manahirana amin'ireo ray aman-dreny mitady izany miampy ny fitaovam-pianarana ka amin'izao 5 folo andro latsaka alohan'ny fidirana izao zara fa misy 5 folo amin'ireo 20 sy 300 andrasana no mbola ny soratra anarana. Raha ny angombavao ny tanterana 2 alina ariary hatramin'ny 5 alina ariary ny vola alohan'ny sekoly maro eto Antananarivo renivohitra ary mihoatra n'izany raha CEG sy lise ho andreo any amin'ny kommuna ambany vohitra sy distrika maro samihafa manerana ny nosy miampy vary izay vola efa ny ray aman-dreny te ampianajanaka izay. Fidiran'ny mpianatra izay to lasa amehana amin'ny fitondram-panjakana raha ny zava-misy ankehitriny vokatry ny tsy fisiny ny fitsinjovana lavitra raha amehana aiza ny kitapom-bola afaka avoakan'ny fanjakana anampiana ireo ray aman-dreny sy ny sekolim-panjakana rehetra aiza ilay fonds souverain amin'izao tranga izao sa tsy hitatohiny toy ilay teleferika ho ny mpanareo baovao mitaky ny mangarahara ara-pitantanana ihany koa eo anatrehan'izany rehetra izany ny firaisamony ny mpirenena. Tsisy mangarahara mombana tamberina andraikitra koa moa izany a mombana fonds souverain dia anisany zavatra takinay avy any amin'ny fanjakana hoe tokony manambara bebe kokoa ny fanjakana momba ny zavatra ataony. Tsy fantatra hoe aizaoaiza moa izany fonds souverain amin'izao. Ny resaka farany moa izany anisany recrutement le directeur général tohatra ny tsisy toy an'ilay izy ary izay izany hoe anisan'ny takinay hoe aloha mba misy fangarahana tamberina andraikitra ary fifampidiniana fifanakalozakevitra momba ny zavatra ny tia ny fanjakana atao indrindra moa amin'ny resa-bola. Ny fomba tokony atao ny fanjakana amin'ilay fitantanam-bola dia ilay hoe priorisation hitatsika moa efa resa dehibe moa ilay resaka téléréférique ilay resaka autoroute aminay a mbola tsy ho foana ilay hoe inona tsara no tokony laharam-pamehana anisan'izany ny fampianarana anisan'izay ny fahasalamana tokony mandeha any aloha ny vola tokony priorisena ny zavatra raha tokony ho izy a zavatra lavitrezaka no andrasantsika amin'ny fanjakana mba mahita hoe makaizitsika afaka 5 taona inona ny vola ampiasaina mandritra n'izay 5 taona izay a to zary lasa fahazarana ho an'ity fitondrany ity ny hoe hiazakazana ny fandaniana lalàna avy eo tsy hita ny fampiarana azy ohatra amin'izany ity fonds souverain ity izay tsy fantatraitsony ny tohiny sy ny vola anatin'izany tahaka ny fonds routier ihany vokatry ny fanapa-kevitra tsy voahevitra vao mainka mikorotana ny fisoratana anarana eny anivon'ireo sekolim-panjakana amin'ity resaka maimaim-poana fa andaovam-bola ity olana ny eny amin'ny sekolim-panjakana fa anatin'ny fahasahiranana ihany koa ireo sekoly tsy miankina amin'izao. Amin'izao fotoana izao izany CEG anankiray dia 3 alina ariary isaky ny ankizy misoratra anarana ka raha 4 ny zanako mianatra ao
de fiefa manetsa ny vola loko dikan'izay janiko tsy mianatra ny telo tsy miditra any amin'ny ekoly privé ny olona anankiray raha tsy efa vita setra dia noho izany ny olona mankany amin'ny ekoly privé sady nahazo fiofanana ny manana autorisation d'enseigner ny zavatra misy nefa ny ministera ny fanabeazam-pirenena tompoko sady tsy mampirisika anay ampiofana no tsy mampirisika any koa ny autorisation d'enseigner dikan'izay tadiaviny ohatra ny mpampianatra ny frama manao any amin'ny privé mitsitonga anaraka zay izy zany ny fampianarana ny any amin'ny privé koa zany tiana potehana ny olona no arena ambony indrindra eto Madagasikara nefa fikarakarana ny olona amin'ny ministera io dia tsisy mihitsy tao anatin'ny efa taona dia tsy nisy nahazo ny sitraka maroboninahitra ny mpampianatra na iray aza chevalier na ohatraohatra an'izany izay fotsiny dia lazany hoe mandroso ve sa tsy mandroso ministera io. Madagasikara tsy maintsy mandroso ny mpitondra farany zava-misy aloha mikroso ny sehatra maro raha tsy aka fa tsy ny fampianarana sy ny fahasalamana. Iverenantsika eo ny mahakasika an'izay tontolo ny fampianarana sy ny fampiofanana ara-teknika ny tsaza malagasy izay rehefa avy eo fa sarotra ny ahitana fampandrosoana eto amintsika raha tsy omena lanja ny kommuna amin'ny fampiasana ny vola ao aminy. Eo ihany koa ny tokony irosoana amin'ny fividianana ny lehibe ny faritra ahafahan'ireo faritra malotiana na ara-bola na ara-pitantanana hoy ny mpanao politika androany. Fivangongon'ny vola ao amin'ny fanjakana fohibe toy ny zava-misy amin'izao fotoana izao izay lasa vato misankana amin'ny fampandrosoana eto amin'ny firenena amin'ny ankabeny. Henri Florian. Raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena tantanany fanjakana fohibe avokoa ny 5.70 isanjato ny tetibolam-panjakana ka ny 4 ambiny ihany no tsinjarain'ireo vondrom-bahoaka paritra ahitana ny faritra 20 sy ireo kommuna manerana ny nosy. Ny kommuna no kitro ifarany fampandrosoana no ity farany izay rafitra malakaiky indrindra ny vahoaka saingy tsy mihen-danja hatrany izy amin'izao fotoana izao na eo aza ny filokalokafa ny mpitondra fanjakana amin'ny fametrana ny fitsinjaram-pahefana tiana izy. Araka ny voalaza ny 3 anatin'ny lalam-panorenana firenena miankina amin'ny rafitra vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana izay ahitana ny kommuna faritra faritany no misy eto amintsika. Tsy hisy izany fampandrosoana izany raha mbola mitohy ny fanendrena ny filohan'ny faritra io hoy ireo mpanao politika. Raha tsy mipetraka izay fifidianana an'ireo lehibe ny faritra izay zany dia tsy afaka inontsika ny sian'ny décentralisation zany effective satria ny ao ambadiky n'ilay décentralisation effective ange dia ahoana fomba hahafahana tena hoe manana autonomie budgetaire zany ny faritra anankiray zany ka mampataoso mpitondra zany raha ohatra ka olona fidiana no ny ataontsika hoe apetraka eny anivon'izay faritra isan-karazana zay nefa tsisy an'ilay fahefana ara-bola zany hoentiny tena hoe mampiodana an'izay faritra zay zay mahatonga azy mianina zany amin'ilay fanendrena mba hahafahany tena hoe mibaiko an'ireo lehibe ny faritra reo zany araka n'izay tiany atao zany araka n'izay ny ataoko hoe mampetipety azy zany amin'ny fitondrasana zay faritra zay zany zay zavatra zay zany dia tsy hitondra fampandrosoana velively raha ohatra ka ny avy aty Antananarivo no ibaiko ny fampandehananjaraha any amin'ny faritra zany. Mbola ambany ihany koa ny tahan'ny fidiran-ketra ho an'ireo kommuna sasany eto amintsika ka saika lany amin'ny fampidonan-draharaha ny fanampiana avy amin'ny fanjakana fohibe miandry ny fanjakana na ihany koa ireo mpiara-miasa avy any ivelany ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana vao afaka manatanteraka asa goavana. Tsy mahagaga izany satria maro ireo tanàn-dehibe no zara raha manana tetibola tokana amin'ny fampiasam-bola. Ny kommuna moa zany azafady anivony faritra tsirairay zany dia saika tahantsika n'izay ndeha ataontsika hoe fanagejana ny volamilitra eny amin'ny kommuna zany ny fakana an'ireo volamilitra eny anivon'ny kommuna zay zany hoe raha ohatra zany ristona zay tokony hijanona amin'ny kommuna no alefa makatia fanjakana fohibe alefa makana anivon'ny faritra zany dia lasa sahirana ilay kommuna zany amin'ny fampandehanan-draharaha zany eny anivon'ilay kommuna zay hiadidiny zany ary zay mahatonga an'ireo ndeha ataontsika hoe be ny tanànareo sahirana mitondra fampandrosoana eny fotony zany satria tsy manana vola zany izy a zay tsy hoe le vola ange tsy ananany fa ilay ndeha ataontsika hoe fahafahany mampiasa an'izay vola zay no tsy ananany zany ary tsy voasolotra ao anatin'ny lalàna zany fa tsy maintsy ny any amin'ny fanjakana fohibe ny any anivon'ny faritra zany no mandidy sy manapaka zay zavatra tian'ireo be ny tanànareo zany hatao. Atreto tsy hita ilay faritra sy ny faritany fa toa olom-boatendry avokoa no apetraka ny kommuna moa izay efa lany fotoam-piasana na eo mitratrany ny datim-pifidianana
ary ankasarotana ihany koa ny firotsahako fidiny. Ny mpitondra fanjakana milokaloka hanome fahefana ny kommuna ve, nefa ny vola rehetra aza agejaina ty amin'ny fanjakana fohibe avokoa. Izany ve no ilazana rapitso hoe ny kommuna ve no ivo ny fampandrosoana? Fanontaniana mipetraka izany. Ny koa no entsika misendy vetivety ao anaty tokafohy, mbola maro ny fanadiadiana. Izy vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo santionan'izay ny makasika ny fizotry ny fifamindram-pahefana teo hoan'ny PDS na ny filohany delegasiona manokany tanàna Antananarivo renivohitra tamin'ity androanyity. Io ihany koa ny makasika ny fisoratana fahobe amin'izao vaninandro iainantsika izao, mbola betsaka ve ny manao azy ireny? Ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao no hanarahantsika ny antsipirian'izay. Musique et Universal Music Africa présente Franglish en concert au Palais des Sports ce dimanche 22 septembre à 15h. Prépare-toi à un live de ouf. Sono, lumière, effets spéciaux par Ivanko. Achète tes tickets sur ticketplace.io. Massine Isourag. Massine Musique Encourageant. Sponsor Telma. Radisson du Hôtel World Cola. Excusez-moi, j'ai le droit ou pas? Cahier, règle, stylo, classeur. Malala, azadino fa tokony vidy frigo tsika amin'ity volana ity, an? Fantako izany. Fa mamaika tsika aloha izao dia nividiran'ny mpianatra. Tsy olana izany e. Fantatrao moa fa ao amin'ny Cosmos miaraka amin'ny Crédit Mérite dia afaka mividy ianao anio ary amin'ny Oktobra vao mandoa vola voalohany. Ah, vaovao tsara kosa izany. Izany hoe miaraka amin'ny Crédit Mérite amin'ny Cosmos izany. Vidy tsika anio amin'ny Oktobra fandoavam-bola voalohany. Izay mihitsy. Ny 12 Aogositra hatramin'ny 10 Septambra, mividy anaentana miaraka amin'ny Crédit Mirindra manerana magasin Cosmos ary amin'ny Oktobra amin'ny fandoavam-bola voalohany. Sady afaka lonao tsikelikely hatramin'ny 30 volana izany izay miaraka amin'ny Crédit Mirindra izay amin'ny Cosmos rery ihany. Miaraka amin'ny Mirindra, tsy olana nitsy fananam-bola ion io. Pour la prochaine fois, Big Crystal, le stylo toujours fiable. Rejoignez l'Université Imédiane à Nissan, l'université de cinéma, de l'audiovisuel et de l'ingénierie du son de l'océan Indien. Des matériels et infrastructures haut de gamme suivant les normes internationales. D'autres mentions sont aussi disponibles. Le marketing digital, la communication numérique, la publicité, l'informatique et télécommunications. Diplôme habilité de la licence au master. Imedia, l'unique université de cinéma, de l'audiovisuel et de l'ingénierie du son habilité à Madagascar. Porte ouverte du lundi 26 août jusqu'au 7 septembre à Nanissan. Visitez nos studios. Inscrivez-vous et visons haut et loin. Manatitra ny arabatra ny tombonkilasy tombovavy tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Isantarantsika izay atao laharam-pamena ny fitantanana mangarahara ho ny PDS ny tananana Antananarivo vaovao. Nandritra ny fifamindram-pahefana izay nitanterahana teny amin'ny lapan'ny tanàna tamin'ity androany ity. Tsy azo atao ambanin-javatra ny filanimponina andavanandro toy ny fanesorana ny fako, ny fandriam-pahalemana ary ny fitantanana ny tsena sy ny fanamboaran-dalana. Eo ihany koa ny fanatsarana ny fifamivoizana, ny fampiroboroboana ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina. Ity fifamindram-pahefana ity izay natao teo amin'ny PDS vaovao sy ny sekretera jeneraly amin'ny PDS teo aloha, Antony Tsitonga nanatrika izany ny PDS teo aloha, Richard Ramanambitana androany. Fanampanazavana. Iaraiasa amin'ireo tomponandraikitra amperinasa ny tenako. Anatsara miaraka amin'izy ireo ny kalitaon'ny fanaovan-draharaham-bahoaka amin'ny ambaratonga rehetra.
iantoka ny firotsahan'ny rehetra mitsehatra sy ny fandraisana anjara ny rompisehatra rehetra amin'ny isana ambaratonga. Ampiatra ny fanaraha-maso entitra amin'ny asa rehetra ho tanterahana. Manohana izay rehetra manam-piniavana mpandroso sy anatsara ny fahatsaram-piainan'ny mponinao, na avy amin'ny firehana inona izy, na avy amin'ny firehana inona. Tsy vitako irery tokoa mantsy ny fanasoavana ny tanàna sy mponina ety arivo. Sy ny sehatry ny asa amin'izao fotoana izao, tsy maraka ny habetsaka ireo tanora manana diplôma intsony ny fototra sany tolotra samisy eto amintsika ankehitriny. Vokatr'izay, mitombo andro aman'alina ny atahan'ireo tanora manao asa zarizary na koa miditra amin'ny asa tsy mifandraika amin'ny lalam-piofanana noratoviny teny anivony oniversite. Ho ny fanehoan-kevitra ireo mpisehatra amin'ny fampianarana tamin'ity androanyity Christian Dimy. Lasa lovain'ny taranaka faramandimby eto amintsika ankehitriny ny hoe tanora manana diplôma saingy tsy hanasa ny ankamaroany. Hoy ny fanekevitra ireo mpisehatra amin'ny fampianarana manoloana ny famaroan'ny tanora tsy hanasa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Eo ny tanora tsy hanasa, fa eo ihany koa ireo tanora miditra amin'ny tontolo ny asa tsy mifanaraka amin'ny lalam-piofanana izay noratoviny teny amin'ny oniversite. Antony voalohany mahatonga izany tsy fampian'ny tolotr'asa eto amintsika, fa eo ihany koa ny tsy fahalalana mikasika izay lalam-piofanana tokony horatoviny mialohany idirany eny amin'ireny ambaratonga ambony ireny. Efa tarazo hatrany amin'ny voalohany tany amin'ny sin'ny fampianarana ambony teto amintsika mandrakitra iny izy mbola lovain'ny taranaka, le hoe isika zany a rehefa mitady asa ny mpianatra malagasy a efa le toy an'le resaka teo ihany hoe tsy hatrany izy dia efa tsy voorienté le mpianatra, dia manjary lasa mianatra manao izy tonga eo amin'ny baka, dia lasa mandeha manao histoire géographie izy any iny any akatso a, ny asa hitany nefa call center na ny asa hitany manao saisia tsy misy fandraisan'ilay izy, fa voatery tsy maintsy manao an'ilay asa ilay ankizy satria sahirana tsy manana ny loetimanana ny ray aman-dreny amin'ny hoe hampianatra azy amina grande école be teny ity ny fianarana ataony a, dia tsy afa tsy manana soa fa tsy maintsy manao an'ilay fianarana ataony izy. Mila traikefa sy fahaiza manao antonany maro ny mpampiasa eto Madagasikara ka tokony hiezaka anamafy izany ireo tanora manana maro-pahaizana fa tsy hanofo fotsiny ihany ho ny mpitantana ny oniversite tsy miankina iray. Efa betsaka ihany ny orinasa miditra eto a, fa ny asa mila tadiavina, ny asa mila raha tena tehitra ny anatin'ny asa ianao dia mila matianina ahafahan'ny olona manome asa anao. Ohatrany hoe olona manana master amin'ny gestion ohatra na amin'ny informatika dia tsisy asa, dia voatery tsy maintsy manao asa hafa amina karama tsy zarizary araka ny teneninareo teo. Iny le resahako teo zany hoe raha olona anankiray manana ny valeurany a dia mety tsy hanaiky an'izany karama tsy zarizary zany fa alohany tsy manao. Na izany, mila tantsorika avy amin'ny fanjakana ny tanora malagasy amin'izao fotoana izao. Voalohany, anatsarana ny tontolo ny fampianarana eto Madagasikara, fa eo ihany koa ny fametrahana paikady mazava mikasika ny famoronana asa eto amin'ny fireneny. Mitoetra any amin'izao fotoana ny asa sosialy ataon'ny fikambanana VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga amin'ny alalan'ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Atao amin'ny kommuna Nosy Avaratra androany no nisitraka ny hetsika izay natao hanamavanana ny fahasahiranana ireo ray aman-dreny amin'izao akatoko ny fampidirana mpianadrao Christian Dimy. Ny tao amin'ny kommuna Anosy Avaratra indray androany no nanatanterahan'ny fikambanana VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Hetsika sosialy izay fanao isan-taona ho fanamaivanana ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny ao anatin'izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izao. Manamaivana ny fahasahiranana tokoa ho ireo ray aman-drenin'ny mpianatra izay nanjifa izany noho ny vidiny izay mitovy amin'ny fivarotana azy eny anivon'ireo mpamongady. Azo lazaina hoe mirary satria izany mahatonga ny azakazaka satria miakatrakatra kely daholo ny vidiny a, dia mba nyendrareo mba nidina kely. Mazava loatra satria miena e, mba miena satria sitrany haiko kahelo zao vo vidy, kahelo zao no important be kahe, dia ny stylo fa ny pitsipitsiny kely manaraka eny ihany. Faly dia faly alohako satria anjavikeliko daholo hoe reto fitaovana mpiananiko reto, dia vao naheny izay tamin'ilay lia anina ampitadindrina dia lasa ny mba nakavola tany amin'ny mamany ahako dia
mba hividanana an'ilay fitaovana ilay zafikeliko reto. Tena maivana mihitsy ny fahasarasany amin'ny mpivarotra, ohatrany hoe misy teny zany référence ake betsaka mihitsiny. Matetika izay ny tsaralana no mividy izay any mba mirary, nefa izao eto na frera ange hitany any. Satria indromany dia bisy izay mba tonga ny anany eto tonga dia efa anareo dia misaotra ny anareo MM. Misy elanelany manodidina ny 3000 ariary hatramin'ny 5000 ariary ny vidin'ny kahie iray pake ho an'ny tsenany VMMM raha hoharina ny any amin'ireo mpivarotra antsinjarany. Hita izany ilay ray aman-dreny hoe vonona mpianatra fa eo amin'ilay fahasairanana dia mihazakazaka ry zareo satria sitrana hay. Ilay izy moa izany hita hoe mora ilay vidin'ilay fitaovam-pianarana satria amin'izay hoe mirary izay izany dia betsaka ny hitanareo amin'izao zao a, betsaka ny olona tonga manjifa an'ilay izy. Eto amin'ny tsena ny VMMM zao a, 2000 sy iray alina ny pakean'ny 100 pages sy ny 200 pages, any an-tsena nefa ny 5000 sy iray alina. Eto amin'ny tsena ny VMMM zao a, 200 sy 700 arivo ny grand format 200 pages, any an-tsena nefa 500 sy 5000 arivo. Dia izay mampatonga ilay ray aman-dreny a mihazakazaka ny oetimanana indray ny anay ny tsy ampy a, fa mesaka izany izay izy kely vitanay a ny oetinay anampiana ny ray aman-dreny. Itoy any amin'ny kominina Viliazy distrikin'ny Avaradjany ny hetsika ao amin'ny rampitso ho fanampiana hatrany ny ray aman-drenin'ny mpianatra amin'izay fanampitaovana ny zaza malagasy ho amin'ny taom-pianarana 2024/25 ho avy izao izay. Natao ho an'ny daholo be ireny matoa natao amin'izay vidy mirary izay fa ity indray resaka fisoratana fahobe. Mpivady miisa 5 no nroso tamin'ny fisoratana fahobe teo anivon'ny kommuna Ambohimanga kely androany ka 5 taona ny zokiny indrindra amin'izy ireo ary 8 taona ny zandry indrindra. Hialana amin'ny tokantrano imaso no antony ny rosoana tamin'izay arahany fanazavana Kaeton Andriatsilavo. Mifampitazana sisa no nataon'ireo mpifankatia ny sarakely teto amin'ny kommunina Ambohimanga kely androany nandritra ity fisoratana fahobe ity. Antony, natao ankalamanjana teo anatrehan'ny rehetra ny famakina ny andinin'ny dalàna miantso raha misy sakana na tsia ny fisoratany mpivady iray. Tsy nisy anefa ny nanangatanana amin'ny sakana izany ka dia vita soamantsara ny fisoratana nataon'ireo mpivady miisa 5 taona ny zokiny indrindra amin'izy ireo ary 8 taona ny zandriny indrindra. Natambatra ho iray ihany koa ny afatra sy nanatranatra ho an'ny isa-tokantrano rehefa fotoana tahaka izao, indrindra ny fampatsehivana ireo andinin'ny dalàna samihafa. Ny teny antsika ao anatin'izay moa dia fampahafantarana an'ry zareo ny lalàna. Misy ny lalàna amin'izany fisoratam-panambadiana raha mpanjakana izany a, izay efa novakiana teo moa izy iny. Dia tena zava-dehibe izany ny alalàn'ny tokantrano malagasy ny fisian'ny lalàna satria raha tsy mahafantatra an'izay ry zareo dia lasa manao foana ao anatin'izay tokantrano izay. Misy ny famonoana, misy ny tsy fitokevitra, tsy maintsy misy ao anatin'ny tokantrano fa mba mahafantatra izany ny tsirairay hoe misy lalàna ny fanambadiana. Ialana amin'ny tokantrano imaso, anamaivanana ny fahasairana ny mponina ihany koa no nirosoana tamin'ny fisoratana fahobe tahaka izao. Ireto mpivady miisa 5 ireto no resy lahatra fa iroso amin'ny fisoratana fa mbola maro ny mpivady tsy vita soratra eo anivon'ny kommunina raha ny fanazavana. Ankoatra ny fisoratana fahobe tahaka izao, isan'ny hetsika atao fahobe ihany koa eto amintsika ny didipoitra, ny kopi, fikarakarana karatany sy ny maro hafa. Mahazo tombony bebe kokoa izay misitraka ireny karazana hetsika fahobe ireny saingy maro ihany koa no misafidy anana ny azy manokana na ny andro na ny ora indrindra rehefa fisoratana tahaka izao. Izay no mahakasika ny fisoratam-panambadiana fahobe mazava ny tsara eo anatin'ireny fanadiadian'ireny fa tsy mitsahamitombo ny olona trizomika eto Madagasikara hono teo anivon'ny madaty trizo. Tsy ampiakilan'izay ny oetimanana ka natongy reto farany hanomana seho an-tsehatra anaovana tolontanana hahafahana mandray an-tanany ireo trizomika ao anatin'izay. Ka eto Andriatsilavo, manana ny mampiavaka azy ireo olona tratry ny trizomia 21. Atreto, tsy mifindra ny trisomia ary tsy manaranaka. Manatombo kosa ny taha mety ahazoana io fahasamihafana io raha tanora loatra latsaky ny 8 taona ilay reny na efa nahazo taona mihoatra ny 5 taona. Tsy mbola nahitana fitsaboana ny trisomia. Ny tsy tokony ho adino nefa raha tsara fandraisana an-tanana sy voara-masody any mbola kely izy ireny dia afaka mivelatra sy mahaleo tena kokoa. Mila fanampiana sy fanomezan-tanana io fandraisana an-tanana azy ireo io ka antony irosoana amin'ny hetsika ampitiavana izay ho tanterana eny Mahamasina ny alady avy izao miaraka amin'ireo mpanakanto maro hoentina hanampiana ny fandraisana an-tanana
sy ny fikarakarana ireo trizomia ny vola azo mandritra io hetsika ho karakaraina io. Levé de fonds izy io fitadiavam-bola arak'izany entina ho fampandehanan-draha ny association fa indrindra ihany koa ahafahana manao ny tetikasa ohatra hoe prise en charge ny enfant précoce zany ho any ankizy latsaka valo taona fa ny fampananana asa ny ankizy efa lehibe ihany koa. Dia eo anatrehan'izany filana isan-karazany izany na tonga anay atao amin'ny association manao izao hetsika ampitiavana izany. Loha efatra misa efatra amby folo no ezahana tao an-kira mandritra io antso tolo-tanana ho an'ny trizomia io. Tanjona anatin'izany ny sy ny fifanampiana, ny fananarana, ny fizarana fitiavana sy ny sisa. Dia rehefa eo izany rehetrarehetra izany dia nefa rany miarina ihany izany la olona tantaraina ao anatin'la taim miarina ihany izany izy. Dia izy la miarina iny satria mahita tsirim-panantenana hoe mbola ho tafa ihany ity hita tsirim-panantenana dia ao anatin'ny hira misy an'izany rehetrarehetra izany hoe motivation fanoanana ny olona mba hoe andao anana fanantenana, andao a mbola anana fijery hoe mbola iovana ny olona manodidina antsika raha ny mbola anampy antsika sy tonga saina zany. Efa vonona ireo mpanakanto resy lahatra ny olo-tanana sy anampy ahafahana mandray an-tanana sy mikarakara ireo trizomika eto amintsika. Mazava ho azy tsy miala amin'ireo loha hevitra efatra amby folo ny safidiana ny hira atao. De mahatsara hoe manana didy satria efa ela nijoroana ny tarika ka rehefa misy hoe asa sosy fanampiana ohatra izao dia mijoro ny tenako mijoro ny tarika. Zah zany ora za manokana dia tonga anohana nino fa reto namako reto koa ohatran'izay daholo tonga anohana le kaozy trizomika eto an-tanàna izay fotsiny le izy. Tsy efana hatrany mbola sarotra ny fampanajana ny zony ireo olona trizomika eto Madagasikara hoy ireo fikambanana mpisehatra amin'izany noho ny tsy fampiany fanentanana. Maro ihany koa ireo manilikilika ny olona trizomika eny anivony ny fiarahamonina. Mpianatra miisa roa ambin'ny folo avy eo anivon'ny oniversite Uprime no anohy fianarana any amin'ny oniversite any Chine mandritra ny efa taona amin'izao fotoana izao no tanterahana androany tetsy Andavamamba arak'izany lanonana ofisialy fa nyloran'izay vatsim-pianarana mandritra ny efa taona ho azo ireo izay onona izay. Taorian'ireo mpianatra valomenada avy amin'ny Université Privée de Madagascara nanoa fianarana tany Chine ny ampy roa ambin'ny folo indray izany mpianatra izany tamin'ity taom-pianarana ity. Dia nitoy ny fiaramiasan'ny Université Privée de Madagascara sy ny École Francophonie eo akady Totsimbazaza ary ny Université Huaqiao University izay any Xiamen any Chine no misy azy ka mpianatra roa ambin'ny folo mianadà indray no hisitraka izany bourse d'études ho any Chine izany ka ireo ankizy izay meilleur étudiant izany sy ireo izay meilleur amin'ny cours de chinois ary nisy ihany koa ny test de sélection natao no voasarika izany andrato fianarana any Chine. Tsara moa ny manamarika fa ny Université Privée de Madagascara dia misy manerana ny faritra maromaro eto Madagascara ka ny mpianatra any amin'ny Uprime rehetra dia misitraka izay test de sélection ahafahan'izy ireo manohy fianarana any Chine izay. Ny bourse d'études izay azon'ireto mpianatra ireto dia mikouvrira ny frais de scolarité mandritra ny efa taona ary ny hébergement mandritra ny efa taona ary ny subsistance na ny filana ara-tsakafon'ireo mpianatra mandritra ny efa taona. Misy allocation 2500 yuan izay vola sinoa izay atolotry ny gouvernement chinois ho azy ireo isatelo volana ho fanampiana azy ireo ara-tsakafo mba hahafahan'izy ireo mamita tsara ny fianarany any Chine. Araka izany tontosa androany ny fanolorana vatsim-pianarana ho andro mpianatry ny Uprime anohy fianarana any Chine.
Isan'ireo sekoly ambony lehibe manofana mpianatra ho matianina eo amin'ny tontolo nomerika sy ny informatika ihany koa ny IT University etsy Andorany Fotsy. Mampiavaka azy ny fananany mpiara-miombonantoka na eto an-toerana na any ivelany mandidin'izay sehatry ny informatika izay. Azo antoka arak'izany ny fahazoana ny maripahaizana iraisam-pirenena sy ny fahitana asa avetrany aorian'ny fiofanana hoy ny tompony andraikitry ny sekoly ambony androany. Ny firosoana ny fisoratana anarana eny an-toerana izay mbola misokatra hatramin'ny fahasivy ny volana septambra ho avy izao. Fanampanazavana. Mampiavaka anay aloha ny voalohany indrindra dia efa lenambarako foana ihany hoe izahay sekoly anisan'ny lehibe indrindra ny informatika eto Madagasikara dia manana partenariat izahay, izany hoe partenairena orinasa lehibe any ivelany any momba ny informatika, ohatra amin'izany ny Microsoft, ny Oracle Studio izay ahafahan'ireo ankizy any aoriana any ka hipostule any raha toka misy an'ireo recrutement any aoriana any amin'ireo orinasa ireo dia afaka miditra avy hatrany amin'ireo izy. Anisan'ny mampiavaka anay ihany koa dia ny fanomezanay ny diplôme international ao amin'ny ITU izany ny resaka rehefa tonga master izy dia mahazo ny diplôme international izay avoaka ny Université Côte d'Azur sy ny ESTIA any France any no misy an'izy io dia mahazo ny diplôme MBDS sy ny diplôme BR izy ireo. Dia izay ihany koa no entintsika manakatona ny fampahalalam-bavao amin'ny teality ny fiarahantsika no tapitra treto fa ny fandaharana izay mbola nasaina anao miaraka amin'ny fitalavitra kolo dia mbola maro amin'ny teality veloma tompoko ny fampahalalam-bavao no mitapitra hatreto mandrapita famolapitsonay. Média, l'unique université habilitée par le MESUPRES en audiovisuel, cinématographie et ingénierie du son à Madagascar, dans son nouveau local à Nanesan vous a présenté. Big Crystal, Pinatena Zwantk, vous a présenté Mi Vavo. Des équipements abordables et de qualité. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavao. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.